Ilay silako. Tantara nosoratan'ny Malala, totosay ny tsaiky fiononana. Loizy Ravelsoa, Zoma Aminirina, Fifi, Fehitra Sarobidy ary Rojo Ranaivarosoa no manome aina ny tantara. Mandray fezy sy mandrindra ara-teknika, mamiasina. Odry, ahoiza indray no iny faliana? Inona koa ny idiran'ny papa amin'izay aleako e? Sa ilainao fantatra daholo izay ataoko rehetra? Mba manontany fotsiny re hafa ianao koa izany dia efa diso masika mihitsy ka. Ka tsy ilaina manontany lava fa mankalehibe beka. Izay fa lasa? Tsy mba tsapan'iny zaza iny mihitsy mantsy hoe aretim-po vokatry ny ditrany angeny tena nahafaty ny reniny. Fa avy taiza maraina ianao Sarika? Avy nanondraka volotany tsara bebe a? Mba mazoto kosa indrindra tsy fa andro vao somamby samby izao dia efa tavaverina sahady. Ilana fahazotoana ny ery bebe ny fiainana e. Arak'ilay fitenenana hoe mitsangana dia mbola malaina fa rehefa mazoto tsy afaka intsony. Ary aloha dia andoatra sosoa fa mety efa masaka koa izay ilay izy ao e. Eny ary, tena sambatra mihitsy manana an'iny zaza iny ka. Sahala amin'ireny olona tsy mba momba ireny efa mananjanaka mitovy amin'ny olona rehetra ihany. Efa fanomezan'Andriamanitra mihitsy angamba izy iny. Allô? Inona indray e? Fa ahoana? Inona ny antony antsony lana? Fivaloany kely sy ary ny fanadinana. Rato andro ny. Kozy ve? Izay izany fa rehefa avy eo e? Eny ary. Ory papa! Ahoana izay anaka? Ivaloana ange ny examenay e? Efa afaka izany ianao ko. Tena sura ve papa hoe vitan'iny rangahy inona no an'izay afaka? Ory valiana! Fa tsy teo masonao mihitsy moa no namezako azy ny 5 millions. Sady ianao ihany koa ange nahita n'iny olona iny e. Efa ianao ary teo ohatrany tsy mahatoky azy akory. Very fotsiny ny vola. Izay 5 millions kosa very papa. Ampafiry ny volanareo izany e. Tena matahotra ny ary bebe sao sanatrika tsy afaka e. Ny amisavisana ny ratsy ray anaka ny avian'ny soa. Matoky ny tenanao. Aza matahotra izany fa Andriamanitra anie manampy sy mitahana foana e. Ary mandeha zao maraina izao dia mba tavaverina andro any riva. Eny tokoa, aleo ary aho io mane. Tiany tahirintsika Natura Radio 98.2. Misaotra ary bebe a. Masoko ve mandrorosa ny anaran'ny valiana hita hoe tena afaka valiana. Ary mahay ihany izany ny olona tikinina dia tsy mivaky loha aza. Ary toa io koa ny anarako. Samy afaka izany izahay. Efa betsaka izany ankizy mitangorona mijery valim-panadinana izany. Engany mba ahoana ianarako? Tafitohana marina. Loza koa fa voadonako ilay tovovavy teto alohako teny Anjerabe. Oay, nialatra amin'ny solomasina. Azafady tompoko. Tongo tsy mijery lalana mihitsy. Kala tamba amin'ny vohatra ty ohatrany tsisy maso. Jereo angeny akanjoko raha tsy miosongovoka be e. Dia tena azafady fa mikorotana amin'ilay valim-panadinana ny saiko dia tafitohana.
Vitany azafady. Everiny kala ratsy ity fa raha vaky teo mantsy ny solomasoko vao vety manitra. Tena mialatsy indrindra re tompo. Aleo fa ampereniko se. Miala rika. Za mitazotazona sao dia mamindra ho fotsy. Marikoriko. Ay, dre, ary fa manina ianao misy movoka be? Natosiko izay tambanivohitra kely izay ataony akatsoko. Hita mihitsy izy hoe ilay olona sauvage be ireny. Ianao tiry fa liana efa teneniko foana amin'io manambanimbany olona eo. Ka ataoko ahoana indray ary? Rehefa mbanontsika ary papa dia tsy maintsy ambaniko. Tsy tiako mihitsy izany toe-tsainao izany anaka. Ka ajanony ihany kosa andresaka izany. Afaka ary bebe Misaotra anao Andriamanitra. Efa fantatro mihitsy hoe tsy maintsy afaka ianao ry Sarika. Atoko ny fahaizanao Dia inona no tokony atao? Hifindra ny andrenivohitra izany tsika. Reka ny ihany no makany faninina any arahy Izany tsy mahafoy amin'ny bebe. Efa bebe rery fa isam-bavako dia mbola ifandao ihany tsika mianako. Izay atafitanao eritreretina. Areoko izay io ranomasy io fa ny fanomanana ny fianaranao izao no tokony atao. Reto avy ry bebe ny ilana vola sady ilaina maika daholo. Aza manahy ianao anaka fa raha pitsy ihany dia hitady mpividy kisoa. Amidy ve ireo kisoa roa mba hananantsika ireo? Iny akoho mamborona re mbola misy. Saotra betsaka bebe. Tsy misy tokony isaoranao ny amin'izany fa zanako anie ianao Adidiko ny manabe sy mahatafitanao. Ilay sarina mivata tamin'ny vovita rara. Voabevoka kely mihitsy mirana teto. Tena tsy mampino hoe maty ny vadiko. Niditra amin'ny faliana ny tena nampiambony aretim-pony. Tena sopatra ny fiainany. Zaho sy ilay zanako maditra kely ty sisa ny tavela. Papa Papa andeha hianatra fa aiza ny friako? Andeha hianatra ve ianao dia zao ny fitafianao? Efa mitady tanjaka mihitsy ange ianao izany anake? Tsy koa io fisaondray ange ny lamaody. Sady ny andro ange ry faliana ka mamirifiry be nefa ny ziponao fohy dia fohy. Ny ambonin'akanjonao tsy misy tanany. Tara fa aiza ny friako ka? Iny are? Andray kosa? Tsy ampy ty fa ray alina omena ary papa ka. Fatao ina daholo izany anaka. Fa hanome ve papa sa tsy Iny ray arako. Izay fa lasa. Ary mba mianara tsara Tena loza mihitsy ny zanako iny. Ndeha hianatrafo dia manao fitafy mamofady. Ny kiraro amin'izany avo dia avo. Tsy haiko intsony. Natura Radio 98.2 FM. Miditra vitsy izay nefa izao efa mivitsy sasany. Kay! Odonako ilay tovovavy. Faliana? Tena mifandona be ny androntsika. Mba mitovy amin'ny Faliana kosa ny tovovavy izany ka. Tsy naninona ve ianao teo? Azafady aleo fa rofoko reto fitaovanao miparitaka reto. Aza misahirana ka. Aleo rofoko fa se aza maika be sao dia tara eo. Eny ary miala tsiny indrindra. Tena ohatran'ny Faliana mihitsy ilay tovovavy teo. Za zany efa diso loatra ny Faliana dia lasa
lasa ohatrany hoe mitovy amin'izany daholo ny tovovavy jereko. Ho lasa adala angamba ny efa rako ity. Izay sarika keliko efa 3 volana ny anarany any Andrenivohitra. So ihany aloha izy fa mba mandalo matetika. Mba lehibe ihany ary izy ko efa 17 taona. Tsaroako ery ny fahasahiranako ny taizazy tamin'izy mbola zaza mena. Ho tantaraiko azy ary ve ny marina sa ahoana? Ok tsika. Aleo aloha amin'izao ihany sao dia tsy tiany eo intsony raha fantany ny tantara. Zay angamba vao vatiko boribory. Maraina indray ity ny andro. Izay bebe rakemba. Malahelo azy aho izany ka. Aleo fa rehefa tafita dia ampiadaniko iny bebeako iny. Ay marina moa tsy mianatra izay androany. Andeha hamaky boky any amin'ny tranomboky ary izany ka. Tsy maintsy miezaka mahefa satria anio no aviko fa tsy rampito. Dia anakiry seria? Ahoana amin'ny ahoana? Raza misakamokamina fa mamono pasiporo ka? Tsy azoko mihitsy ny rity. Fa misy inona e? Izany koa ve dia tsy araka hoe eo masondry mibandy bokosy kely be dia be ireny kosa fiany sakambinao. Ka olo tiako anendry iry valiana e. Azafady! Misy taratasy mifanarahana tamin'izany anga? Sady tsy vita soratrantsika no tsy vita fombafomba. Ary fa esoriko ny tanako dia tsy sakambina indritsony ara izay mety amindre. Izay mihitsy no tiako. Laotsika mba ho any amin'ny tranomboky fa tsy misy mpampianatra ihany e. Ko raha tsy olona tsisy atao ako. Mandeha any alara ho any fa za mbola misy bandy mifanao fotoana amiko rehefa eo. Tena maditra ity vehivavy tika. Tena ampijaliany tanteraka mihitsy. Zay ary fa mahazo tondry e. Tsy misy bizou ve? Ko raha tsy bizou zarazarana fotsiny izy tiako. Izay fa veloma. Aiza izany ny toerana makiko an'ity boky ity? Toa efa veny daholo ny seza rehetra. Ry amin'ny sisiny ndrika mbola misy malalaka kely ka. Ary tsy dia ve ilay tovovavy voadonako indray andro ry e? Izy mihitsy ity. Sarotra tadidina satria mitovy be amin'ny faliana. Manao ry? Manao no Tsy tadidindry ve za? fa iza mora tsy mahatiso. Za le nandona ny rita tsy amin'ny totohatra tatsy dia le miparitaka be ny fitaovan-drita amin'izay. Zay vao tadidiko. Ndry nefa tonga dia tadidiko satria mitovy be amin'ilay olo tiako. Fianona kely fianarana ataondry aty? Manao sosiolojia dia vao nanomboka tamin'ity taona ity. Ay ve tsika samy ato amin'ny daigisa ihany e. Izay indray manao droit dia vao taona voalohany ihany koa. Tsy olo ny anarako e. Faly mahafantatra ny se. Sarika ny anarako. Za koa izany faly mahafantatra ny sarika. Tena tsy nataotao foana kosa ilay anaran-dry e. Mpanaraka tsara amin'ilay toetra mihitsy. Izany ve? Samy mihitsy ka. Papa moa namako. Misy zavatra ilainao indray anaka matono be antantasalan'izao a. Ka iza indray ary mba iantahantako e. Maman efa tsy eo intsony.
Ka inona ary ny ilainao e? Zary papa mba mivola fa hanao shopping. Ny akanjonao ary efa tsy onona amin'ny fitoerantsony ka shopping ahoana indray? Ka misy akanjo tiako be angeny tsy anana ary papa e. Ka ohatrinona ary ny ilainao e? Roa hetsy fotsiny. Za mividy fotsiny. Papa koa. Fanome ve papa sa tsy e? Iny ary e? Dia mba akanjo motina vidiana fa tsy korotan-damba fotsy rovidrovitra sala amin'ireny akanjonao sasany ireny. Merci papa. Mouah. Ôdry bebe a! Ny zanako Otry, ary toa taitra be bebe. ka mbola variana mamofy tsaramaso eto ary anaka nefa ianao niditra tapoka. Mandehana makakalana. Manao ahoana ny fiainanao any andrenivohitra any? Mety ka, mandeha tsara ny fianarako. Manomboka amin'ny alatsinainy izao izay ny fanadinana. Ay kosa, Ye, tokony tsy nidina taty zany ianao anaka fa lany fotoana fotsiny. Andro tokony ianaranao lesona nefa nandehananao aty. tsy maintsy nidina aty ako. Mila tsodranao alohan'ny atrehako ny fanadinana. Tsodranao ny ary bebe zava-mahery e. Mahatokony fahaizanao anaka. Tsy misy mafy tsy laitra ny zoto fa io fahazotoanao io dia fa lalana iray hatafitanao. Ary mba ahoana ho any fiarahamonina amin'ny manodidina anao any? Za aloha imehezan'ny ankizy rehefa any am-pianarana fa lava zipo be hono dia ohatran'ny ramama kely e. Mpiray vodi-rindrina amiko indray mihaino tsara rehefa mahandro sakafo aho dia aveo ry zareo manontany aho hoe mba inona hono ny sakafo karakaraiko ny toa tsy mba misy fofona manitra mihitsy. Fa tsy mampaninona izany ary bebe a. Ny fianarako fotsiny ny ataoko tsara dia izay. Tena mideran'izany toe-tsainao izany re anaka. Bisous. Papa est là. Faliana? Tindray ilay tsy malalatsy tiany ty fahita tasy. Ory Faliana? Miaraka amin'iny tovolahy iny vendry? Finona moa ny idiranao amin'izany? Raha tsy miaraka ve hifanorika e? Tovolahy faran'izay maditra anie iny ry Faliana e. Efa firy ny zanak'olona nitondra takaitra noho iny? Ty e. Zay indray. Izay kozinao eo rangatsy koa. Milay be izany raha izany fa samy maditra izany izay no tafiarakako. Faliana, ny fitiavako andrininkenako an'izany. Ny fanadinantsika izao efa akaiky nefa izao ndry tsy nianatra foana fa variana tamin'iny tovolahy iny tany. Ka leo be an'ilay sermonanao koa rangaha. Tsy aleo andeka. Tena mavoloa Faliana. Ho potika no afo ny raha iny tovolahy iny ny rahany. Fahita indray ary izany ny Faliana ato izany. Ory Faliana! Faliana! Misy inona? Papa koa izany manimba revo fotsiny. Ianao ty tena tsy misaina mihitsy ah. Efa nompo karapetsy ny fanadinanareo. Ianao nefa ty mbola manam-potoana irana sy andizana ihany. Ataovy eo an-tsainao ry Faliana fa za tsy mahavita risoriso aminao intsony ah. Rehefa tsy anatra ianao dia tonga dia mitenena. Finona koa ary nahazo andrapainina ny tao makalaky be izany androany. Nefa ohatran'ny marina ihany aloha ilay kaoziny teo. Ato amiko ato anefa izao tsy misy lesona azo ianarana akory fa lozako mingitrika foana. Nahita fika. Andriamanitro, bata eo amin'ity andro anio ity, mba ataovy zavatra haiko mipoitra any amin'ny fanadinana. Ary andeha hanatra amin'izay aho sao dia taretika.
malaza ezakoary le tso. Rikay. Aleo aloha tambatambazina ka. Salut là. Piso kely aloha e. Ositry. Fa inona koa no nahazo avaliana ny to. Salindry. Ary to tonga dia manoroka sady mamihana. Latsahafana masina angandry. Ohatray, olo tiako kosa ve dia Fa angamondry tia andray. soa. Tena tiako ange lahy e. Tena tiako be amin'ny foko manontolo mihitsy. Ka raha zany maninona ny ampirafesindry? Ao ary fa tsy hanitsakitsaka ny latsony ahy e. Dia tsy hanalavitra ny latsony koa fa izay misy an'lahy dia tiako hisy ahy. Ohatran'ny fahagagana ho aminy mandray an'izany. Matokily etsy ahy. Dia izao. Za tsy hipetraka eo akaikiny ankizy hafa rehefa avy eo fa eny akaiky ny lahy. Enkia, tsy maninona. Vao maika aza tiako be satria satroko ny ahitandreo anilako lalandava. Zany ve? Yes! Efa point sasahady zany ny résultatako. Ok. Allô? Bonjour chérie. Dia ahoana ihany ilay tsy ilay izy a? Ay! Poinsa zany a. Vita androany mantsy ny examenay. Dia aiza zany tsika ny andeha? Any Antsorobe e? Nay, dia raha hariva zany e. Tonga dia hitondra akanjo zany a. Ok, letsy a. Aza matahotra fa ataoko matevitevina e. Ok, je t'aime. Bisous. Fa lazay zary valiana teo. Voadikana ny taratasy mpanadinako dia lasa izy ny efa mifanarahana hoe izay mivoaka aloha miandry. Lozany indray ahy e. Ampy aho kosa direct tapitrisana malaiko tao amin'ny fitoeram-bola ny papaty ka. Isy anaovako fiainana tsara mihitsy. Efa voapirina koa ny entako fa aleo andeha sao dia tratra amin'ny papa eto ka. Fa aiza ry valiana. Efa misivy alina izao nefa ity mbola tsy tonga ihany izy. Sao dia mba maninona any ary. Andriamanitro, fa lasa izy ary. Tsy hitako angamba izay henana raha misy loza mahazo an'iny zanako iny. Tena tonga dia aleoko maty raha iny vavitokako iny azo-pahavoazana any ka. Fa iza koa ary samy mandondona vao maraina izany. Tsy misy akanaina mihitsy hoe mba vita fanadinana dia matory maraina. Mety valiana angamba izany. Ho avy eo! Ary tao polisy? Izay sy zery se a. Tsy tanzanako ilako milaza amin'ny marina se. Zaho aloha tompoko dia manaiky hoe namany. Fa zaho kosa tsy mahafantatra izay naleha mihitsy satria
Ho vita ny fanadinana dia tsy hitako intsony iny sady tsy nilaza zavatra tamiko. Fa izaho aloha mihevitra hoe lasa nanaraka izay lehilahy izay izy e. Satria izaho mantsy ny tena tiany. Miara-mianatra aminay ihany izay tovolahy izay. Tena mila mifanampianseha eo amin'ny fitadiavana ny zanako e. Hitady ihany aloha tsika e. Fa raha ny toetra ny faliana dia tsy hiverina mihitsy iny raha tsy sitrapony mihitsy. Izaho aloha efa voafita ny tanteraka e. Vonjeo e! Vonjeo e! Fa tsy olona miantso vonjeo hoe izany henoko izany sa ny sofiko ve ny laladalovana? Vonjeo! Dia e! Vonjeo! Aleo hoe jerena. Ary toy sarika. Fa naninona ianao anaka? Torana marina. Aikay tsy sarika. Fa tena mitovy aminy izy izany a. Tena miosondraha be izy izany. Aleo aloha velomina dia entina miditra any an-trano. Efa fantatro mihitsy hoe tsy maintsy hitako ato amin'ny tranom-boky ato izao ndry. Izany ve? Manao ahoana aloha e? Toa ohatran'ny mangovotra be. Salama ka mangatsiaka fotsiny. Dia omeko azy dia kanjoko dia raha izany ka. Dia ary ianao ve? Aza misahirana ka aleo amin'izao fa tsy maninona. Ka indrindra mangatsiaka be dia na ilay boky any an-tanandria ary mangovotra e. Sady tsy mety amiko koa mijery andry ampijaliana antsika salan'izao ka. Aiza raha anaovako e? Misaotra? Fa naninona nefa indrindra tsy nitondra akanjo mafana e? Tsy manana arse aho. Dia ireo viny teny averiko. Tonga dia eto andrika. Sao dia manahirana izany ka. Tsy maninona ka. Misaotra re. Fa za arse andeha amin'izay fa efa voavako ity boky ity a. Aleo koa ary aloha andeha. Ohatra e. Ny boky ny alainse aza mbola tsy nisokatra akory dia hody sahady ve? Ka andeha hody mihitsy aho ka. Fandria aiza mody? Any Ambohipo? Tena any amin'ny lalako mihitsy izany. Aleo entiko ny kitapon-drỳ fa sao mavesatra sady ny lalana iray ihany. Fa ahoana koa ary ity tovolahy ity izany? Ty avy sa maninona? Nefa izy ary nefa manana olo tianako. Aleo mena entiny ary efa te hitondra izy ka. Iny ary e. Fa lasa izary izay zanako izay Andriamanitra. Tena taon'inona ary ilay volako nangalariny tato. Tena very avitra e. Fa 5 andro izay mety efa maty izany tsy lamboty izany angamba izy. Tena sanatria ve ka ilay kambana amin'ny sarika ity? Efa manao ahoana ianao izay anaka? Miarena aloha hisakafo. Efa tsy dia maninona. Inona ny laoka? Sao dia mbola trondro sira ihany. Efa fantatro hoe tsy tianao ireny dia naminoko akory matavitavy tao ianao mba hampiverina aingana ny ainao. Ohatran'ny mpamosavy koa fijery fantsira matotsika. Tsy haiko n'izao tondra ako marina na vorondolo. Ankeny fanaonana. Fa ahoana hoa anaka? Ahoana ny fomba nahatongavanao taty? Netin'izay lehilahy izay taty dia fantany hoe mitondra vola iray tapitrisa dia mivonoany.
sasany ihany ilay kitapoko nisy an'ilay vola dia aveo ilay izany ihany fonjy eo iny. Tena loso izany anaka. Atao vianatra ho an'ny sisanaka amin'ny manaraka tsy fantatra. Mino mihitsy azo fa sahirana mitady anao ny ray aman-dreninao any. Maman efa maty fa papa zao no mitady any. Mety tezitra amiko koa aloha izy satria vola n'ilay nangalariko e. Tsy tezitra aminao izany izy. Ny zanaka anie no mahafoy ray aman-dreny fa ny ray aman-dreny tsy mba mahafoy zanaka izany e. Iny fa omeko anao ny tahiry koa ataonao saran-dalana. Rehefa mahazoazo iny ianao dia bodihany amin'ny rainao. Tanan'iza koa ary fa mangatsika be manampina amin'ny masoko izany. Manao hoe sarika. Manao ny lahy, isay mantsy e. Maninona zao raha atao hoe lahy? Mangatsika be ny tanany lahy. Izany ve? Ary ndreo na efa tsy mianatra aza mbola maky aty ampianarana ihany. Mba fantatro tsy mantsy fa lasa te-ahita zao fiana. Efa ilay atononiko ny foky fahita rehefa manana ny olom-po. Ka mba maky aty fotsiny ka. Tsy mba tsapany sarika mihitsy avy fitiavako azy. Mahafinaritra izany ka. Aleo zaza tavoaky sisa mifampiresaka fa tsisy aterana tsoa ty fiaina ty. Vady maty, ny zanaka maditra, sady anjavona. Mahafinaritra le fiainana rady. Papa? Ha? Tonga tsy ratsoina raha sisika razana. Papa! Fa inona mbola velona fa tsy nanaraka zady tsy lambotsy zalim-batraka izay. Papa, finona ary ty ataon'ny papa ty e? Tsy mahafaly amin'ny papa izany ny fahatongavako. Tena mampivoto foana mijery ny tavanao azy. Andray kosa ary papa? Otry, adiny faliana ty ny kavina volamenany sy ty karatra kely ty. Ary alao hoe vakiana tsara ny mombamomba azy. Andriamanitro, io ary tena izy ty. Aleo atao tsara pirina tsara ty karatra ty fa tokavinito kosa aho omeko any sarika. Ho ambarako azy ve ny marina? Tsy lazaza ny marina no oviana mihitsy fa rehefa tezitra amiko matsy izy dia tsy maintsy ho any amin'izay misy vola sy harena. Tonga ihany kindriko. Fa efa ela be nga ela ny andro teto. Fo adiny roa ka. Zany. Dia raha nampiantso ahy lahy dia tonga eto ahy e. Ahoana re izany ny ilazako azy? Tiako kindry sarika. Izay ny antony. Ka ela ahy rehefa manana olo tianako. Dia efa nampiononiko ny foko. Raha azoko tsara izany dia ty andry. Efa nilozan'ilay tovovavy izay any ahy. Efa tsy miaraka intsony izay. Sarika io. Ny fitiavako andrika hijerena. Rehefa nitisa ny manina koa anie mifanotsy dia anjara sy lahatra efa voatondra e. Manaiky ara-dalana aminao ary tsoa. Izany ve? Oe! Faly be ary sarika. Loza marina fa tsy hitso ilay tadiaviko very mifamihana be amin'olo ry. Na
Fa marina re saribakolo papa e, ha? Ok, izay fa efa zao mihitsy ny fiainana ary piso kely a. So... Lehibe zaka. Papako ve tsy mba leo an'io tokatoka lava io e. Dri! Eo ary ve mba manala sorisoritra dia... Tena tsy mety amiko tsony zao fiainako zao ka. Lasa mambolava tsy mivaky loha amiko tsony papa. Iny tsy mba miaraka amitso iny mintsy namotika ana sambarako ka. Hitako ny hevitra. Ataoko mahalala ny nariko iny androany. Ody ry bebe a. Ary iny zany ataon'ny bebe ato zany? Mandro soa rekany a, mandrary satroka ho anao a e. Zany ve? Tsara ery izy zany. Tiako mbola misy zavatra tsara tarehy ho anao. Ay, kavina volamena kely, sarina foro, dia ahoana ty? Fangano sofiko mitevika. Ao fa ho teviako vetivety. Izay kiry malalaka fa rapitra izany a. Dia rehefa avy mijery fahalimpanan-kina dia mandretsika. Eny letsy a. Misaotra ny anatitra e. Bisous. Mamy ery ange zany orika faran'izy roa teo izany e. Iny eny tsy falasa. Ndeha ao amin'ilay kalam-pangalabaton'ny olona iny amin'izay a, sady ny androko efa maizimaizina raha teo dia tsy misy mahita tsony. Fa misy zavatra dininy tsoa ary ve ny taon'ny verina izy? Ho avy eo! Inona ny kay? Zay dia torana. Tsy ampohaniko akory. Aleo aloha tonga dia efa torana ny tanany sy ny tongony ary ny vavany sao dia velona tamiko eo ty. Ary andeha ho bataina amin'izay. Itiako tsara ny trano keliny dia hoentiko ny lakileny. Fa iny zao ataonao zao ry Faliana? Tsy manao ninninona ka? Ka ohatra migodingodina be anaoko? Ay ve? Zavatra tsy nisy dikany ireny na dokter papa. Ay, tafandrimandry ary ianao e. Bonne nuit papa. Ohatran'ny malahelo ny sarika azy zany. Izy ihany. Tokana kely tsy mba manakavana. Eny e, ny adalako ihany ny tsy hananany iny zaza iny havana. Ka tiako loatra izy dia malahelo raha tsy toetra toy ny ilako tsony izy ko. Hitako ny hevitra. Dia aleo fa olokoko mainty tsara ty voloko mena be ty amin'izay mba tsy fantatra hoe Faliana ty. Ary ohatrany hoe misy itovizany izany izay roa rehefa tena mandinika. Hoe jerena tsara ihany. Ny volon-koditra. Totaly ny endrika. Samy maranidranitra.
hazo samy matevina. Iny fa na ny abeanay aza tena mitovy. Saingy ny endrika sy volomaso voakarakara tsara, ny volo kokoa miloko. Ainy fondry aza mitomany akiry sareka keliny tsoa. Tsotra angeza ny sipa kely izany. Mafatifaty antsoa mihitsy dia adininy tanteraka. Iny ty mingonongonony ty. Mitovy tsara tsika amin'izao e. Samy mainty volo miakapokapoka. Aleo fa anao zipo lava raha pitsy dia tena hisarika tsara mihitsy amin'izay. Tena mitovy amiko marina ty tovovavy ty. Sao dia mba rahavaviko aza. Fa inarany tiany atao e. Dia hitsovy ny antony anagadrany ohatran'izao. Tsy haiko ifa bonne nuit Ndria. Tsy mikaly aloha Ndria androany fa efa nomeko any alika daholo ny ambary rehetra. Kony a? Falina, mbola tabatra io firenao a. Zay fa lasa. Ok. Mazotoa papa. Efa lasa iny papa fa andeha hanatitra faran'ilay rahavaviko atselo zany. Odio. Mifoazy sakafo e. Raha mba misy pozina moa zany iny sakafo iny dia ao. Andriamanitro. Izao a. Ifanaraka tsara tsika. Raha tsy mikikika Ndry rehefa esoriny io fehimbavandry io dia afaka misakafo Ndry. Fa rehefa mikikika dia tsy mihinana. Tsy kikika. Aleo moa dia kenaka. Ao ary fa esoriko. Fonjey! Ela mpandaingo ty. Torana indray ty marina. Aleo fa torana indray aloha ny papanka. Dia andeha hamonjy ny fotoanana izy tsoa sao dia tary. Zary sarika. Efa inka izy. Manja. Manao eny la? Salama ki malala. Ary toa tsy manoroka. Bisou ary. Mamy. Zany ve. Mafaly be asa ny teny ry zany. Tena tsy fatamy mety hoe tsy sarika nge ty manoloana azy ty e. Ary fa maninona kindry ny variana be vetivety eo. Tsy misy ninona ka. Dia ho aiza ilay tsiko izao? Ohatray, fa ho aiza ahoana ary. Mbola miandry valim-panadinana sika dia avy eo vao handeha ka. Ay, avy eo mivaly an'io ny examen e. Fa ngamotsy Ndry ihany no lazan'izany tamiko omaly. Iny tokoa. Ohatrany tsy ao mihitsy any Ndry izany malala e. Misy lavitra be mikikika izany. Andeha tsotsotra hijery tele any ambony aloha fa reraka ka. Tsy any akory ny feoko. Dia izany triveka ho valy aloha. Tombo. Taio a. Ampio afa tena mijaly. Izay ny tovovavy tonga. Dia ahoana kiry sarika piraty a? Izany tena sarika fa tsy Ndry izany. Mazava. Fihinarina ataon'ity vehivavy ity e. Nanaova
mitovy be amiko izany. Dia tsy mba tsapany aza ve hoe ohatry ny kambana mihitsy izy azy tena misy zavatra tsy mazava amiko amin'ny fiainako ka. Dia ahoana ke? Inona ny vaovao andrita tao amin'ny maizina rery tato? Ny akosa aloha nafinaritra ny tontolo androko e. Ny valiny examen dia ny anarako Ratovo Mirana Sarika ihany nahazo mention très bien. Andriamanitra, misaotra betsaka anao fa nahazo mention izany. Dia nentin'ny sipako nanao shopping izany fidianany cadeau betsaka be satria mahay hony. Izay fa bonne nuit indri. Ohatray, ary toa ny ovafiakanjo ianao anaka. Ny volo mainty tsara, ny zipo lava, ny kiraro iva. Sandrel lamody koa manokana ary papa. Sady zao ry Faliana amin'ny manendrika anao a. Sahalan'izao mihitsy ny fitafindrenao tamin'izy mbola tovovavy. Mitovy kosa izany izay mianakako. Fa zangery papa nahazo mention très bien tany am-pianarana e. Ah? Marina hoe? Tena marina izany ka. Efa niezaka mafy mihitsy aho tsinona. Toy izy fa tsara ka. Ohatrany tsy mitovy amin'ny isan'andro mihitsy ho fihetsika sary andro any e. Ohatrany sasaby izany izy dia ohatrany varim-bariana kely. Eny e, fa tiako foana noho izy na izany azy e. Dia tsy eo anandraisany izay raha tsy afaka herinandro fa ho any ambanivohitra hono izy. Fa naninona ary kala sarika ny tsy tonga nilaza ny valim-panadinany. Raha tsy netiny izy dia tokony nandefa taratasy farafaharatsiny. Mety misy zavatra manahirana azy angambany. Aza hitako ka misy zavatra fantany. Zay ry Faliana fa andeha hiasa a? Eny ry papa, mazotoa? Za sy ilay vehivavy indray izany sisa ny ato an-tranony ato fa lasa niasa ny dadany. Ary mba aiza ary ny mamany? Toa izy mianakarery foana no mipetraka ato amin'ity trano be ity. Zako moa ato anaty maizina dia tsy mba mahitany any amin'ny efitra hafany. Tsy maintsy tafavoaka tara mbola misy ny fitahian'Andriamanitra e. Salut ma belle. Tena naona be aho izany. Efa 3 andro izay tsy nanako hanina. Ahoana? Ary toa malemilemy be ry tony e. Sady mipitrapitra kely. Noana nga? Aleo ary fa hakako sakafo e. Sady naikikika koa ary ve moa isa eno. Tsy misy olona ankoatrantsika mantsy ato amin'ity tanàna be ity. Okaloha fa miantso iny chérie koa. Allô? Allô? Saika mba hitady any sarika azafady. Efa zaly etsy ity a. Ary toa niova be ny feo andry. Ohatrany tsy samy mihitsy ny henoko tamin'izany antso andry farany. Tena tratra mara. Ela koa mahita tenenina. Efa ohatran'izany foana. Dia inona ary ny vaovao e? Salama tsara ve bebe? Yes, salama tsara ka. Fa maninona ry izany e? Toa ohatran'ny mangovotra be ny feo andry. Tsy maninona ka. Io, ano ny sakafo. Misaotra,
Finna nefa ny tena tsy itiavany se ahy. Fa inona ny ratsy nataoko? Raha azo atao ry se dia mba havelao aho. Tena mifona tamin'izay tsy nentina. Manelingelina amin'ny fiainako. Mamotika ny asambarako. Za metsy fiara mara. Vonjeo! Vonjeo! Inona ity? Le fatorana aingana amin'ny vavanka. Faliana! Ahoana ry papa? Fa nanino ianao ny antso vonjeo e? Zany raha tsy taitra be mihitsy. Ka nisy vola lavo be teo ry papa. Aiza? Ao amin'ny efitra atorianao io ve? Aleo jereko. Anka, efa lasa mivoaka any ambaravarana an'ilay izy teo. Ay, ary aza matahotra tsony ary zany zanako zany e. Fa nanomboko viana koa ary nisy voalavo tato amin'ity trano ity. Zay aloha fa andeha hamita ny asako aho e. Loza marina fa saika tratra. Tena fetsy mikala ratsy. Fa lahasaiza ary Sarika. Efa kely sisa dia ho feno tababolana ny tsy nahatserovany atsony. Dia sanatria ve fantany marina dia tsy hody aty intsony izy. Tena andeha hitady asa ka. Dia ilaza marina rehetra sy fonana dia tezitra amiko azy izy. Zao dia izao ihany dia hitady an'ity adresy mpiasana indray izay voasoratra ato amin'ity karatra tian'ny Faliana ity. Tonga aloha Sarika keliko androany. Mba tonga aloha koa indraindray e. Ela izay tsy nahitako an'la zay an. Ao biso ary. Tena ela mihitsy ka. Ary izy lasa jejejo. Efa manositra verni. Efa manao volomaso koa. Ka tovavy ny tena e. Tsy maintsy mba manao metimety. Zany Sarika io. Ahoana kishery? Wai. Tena ohatr'izany mihitsy amin'ny fitenin'ny Faliana. Fa ahoana ary misy itovizana be zareo. Sarika io. Fa mahatsikaritra zavatra amiko ary ve tsy ho izany sa ahoana e? Ary toa tsy mamaly intsony ry fa mijery ahy fotsiny e. Tiako be nefa le valiny. Ka zaho ve efa namaly nefa elahy mbola manontany amiko. Ay ve. Tena tiako anendry ity ry Sarika e. Babondry tanteraka mihitsy aho. Ato amin'ity trano be ity izany miasa raha misetovo. Aleo tonga dia hidirako ato ka. Izy ty raha matoa ty. Tieny izy ty. Andre matotovo, ianao mihitsy ny tedaviko. Mandrosoa ty amin'ny broko ary. Ao, mahazo toerana. Misaotra tompoko. Ka inona no azoko atao anao? Tena tsy tadidinao mihitsy avy e? Iza moa? Tena tsy tsaroanao. Manova endrika koa moa fandrosin'ny taona. Tena olona mifankavantatra marina tokoa ve tsika? Eny andre matotofo. Ary tokony olona tsy ho adinonao eo amin'ny fiainanao mihitsy aza satria nanome aina an-janakao. Oka. Rasazy? Tena rasazy ve ty? Adino aty amiko ny finday an'i Sarika. Aleo hiverina ny an-trano any atotra antika. Mandrosoa rasazy a? Dia androso tokoa moa izany. Fa tsy
tsy ilay ilakavina nanaovan'ny Sarika very etsy amin'ny masongorodiny re. Fa ahoana ary izany? Sa sendra mba nitovy? Sa ve aza hitako aza mahita? Mipetrapetra re aza miafafy e. Misaotra. Aleo aloha atsoka amin'ny finday le zanako mba ho denga ny hijery an'izany olona nanavotra ny eny tamin'ny voateraka izany. Aiza ary Sarika ny toa mety avy aty ivelana ny trano? Izay ary fa naneno ny finday any. Papa? Loza marina. Io ary ho aho. Faliana izany miaraka amiko io fa tsy Sarika. Sao dia sao ihany aho dia hitady amin'ny Faliana fa mino aho fa nisotasotainy indray izay Sarika. Marary be ny lohako marina. Safotra indraika ihazany tamin'ilay nidarohany teo dia izao vao velona. Ohatray fa tsy feo amin'ny bebe ve izany henoko izany? Andriamanitra mampio ara-sitraka hoe Tsy mandray antso koa ilay zanako nefa tiako mba hitanao izy. Dia ahoana Rasasy a? Inona no tena hatondehanao? Ka hitanao? Aleo aloha jerena raha mbola belona ihany na efa maty. Ka maninona e? Ino ny rambana akanjony? Faliana, fa inona izao e? Mandinika ala ratsy tira sy teo barako amin'ny tiantso eo. Tena ato ny zanako. Sarika! Sarika! Faliana! Va ho ty varavarana ty? Tsy mivoa izany io papa! Aiza Faliana Sarika? Aza vonoina ry zanako e! Masana aloanareo e. Fa ino ty ataonao ty ry Faliana? Fa ianao ve adaly e? Tsy naninona ve ianao anako? saika maty ary bebea. Fa ahoana izay? Fa ahoana? Ary to Faliana rô? Fa ahoana izao a? Mitony aloha fa aleo anazavako azy dia oka ianareo tsy hanome tsiny aho. Bebea, ny zavatra nafenonao tamiko fehatra izay. Izao ny fandehan'ny tantara ry zareo a. Indray andro nisy mpivady vao tonga nandehandeha tany Anjozorobe tany an-tanàna. Be voky ilay vehivavy. Tsy izany akory fa mirana reny Faliana sy Sarika. Teraka tampoko izy. Tsy nisy hopitaly sy dokotera tany tamin'izany fotoana izany, fa izany Rasasy tao an-tanàna. Nampiterahako izy ka mba narovava ny zanany. Loza fa tsy nitempo nefa mifono ilay nivoaka faharoa, fa ilay nivoaka voalohany kosa nitempo ny fony saingy kely kely izy ka natahorana eo faty ihany koa. Ka nentina faingana namonjy hopitaly taty Andrenivohitra mba navotana ny eny. Efa maika loatra izy mivady satria vonjena ka adino ilay zaza tsy azo. Ary netiny rifatra amin'ny faran'izay mafy ny fiara. Voadify nefa n'ilay fiara dia nikikiky antomany ilay zaza noverina fa efa tsy azo. Velona soamantsara saingy mampalahelo satria tsy tratra intsony izy mivady. Sady olona sendra nandalo tsy fatabeviana. Noho izany voatery tsy maintsy nitahizaiko Sarika, sady za koa moa momba raha teo. Nataoko hoe iratovy mirana Sarika no anarana satria ny hany mba fantatro dia ny anarana fiatso andrainy sy reniny. Izany hoe ny silany tany amin'ny ray aman-dreniny, ny silany taty amiko. Tsy samy tantara izany taminao ary Sarika satria natahotra ny tsotianao intsony aho. Izay aho vao vadiko boribory eto amin'ny fiainana. Andriamanitra, ty lozako.
isoarako loatra Sarika. Ambany tsy fitiavana. Saika matiko ny iray finosana tamiko ny silako. Fonaki ary Sarika. Tsy anaranao izany ary bebe a. Mbola isaorako indrindra anao aza ny soson'ny fitiavana naseho anao tamiko. Tsy nisy navita ny vitanao tamiko izany ary bebe a. Mankasitraka. Dia mamela andriako aky ary Faliana. Faly be aho. Zao mifagagana sy fahasambarana lehibe indrindra eto amin'ny fiainako. Roa ny zanako fa tsy ray. Faliana, misaotra betsaka anao fa raha tsy nisy anao dia tsy hitako ilay tena anjarako. Ianao ny lalana nahafantarako ny Sarika. Saritsariny ianao fa tsy tena izy. Ianao volafotsy fa izy volamena. Sarika, ianao ny tena tiako. Ilay silako marina. Ilay silako. Tantara nosoratan'ny Malala, Totosainy Itsika Fiononana, Loizy Ravelsoa, Zoma Aminirina, Fifi, Fehitra Sarobidy, ary Rojo Ranaivarosoa no manome aina ny tantara. Mandray feo sy mandrindra ara-tekinika, mamiasiny.